Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata faharoan'ny volana janoary 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia fahatelon'ny volana janoary 2024 amin'ny 6 ora maraina. Hikorotana ny fifamoivoizana sy ny asan-dranomasina amin'ny morontsiraka andrefana sy atsimo-andrefan'ny Nosy noho ny hamafin'ny rivotra aterakin'ilay rivodoza Alvaro amin'ny lakandran'i Mozambika. Ho mafy araka izany ny fisokan'ny rivotra, arahana tafio-drivotra amin'ny morontsiraka andrefana sy amin'ny morontsiraka atsinanana izay fotoana ivoahan'i Alvaro any an-dranomasina. Fampitandremana miloko mena avy hatrany ny morontsirak'i Menabe sy Atsimo Andrefana. Fampitandremana miloko mavo kosa ho amin'ny morontsirak'i Vatovavy, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Etsy andanin'izay, mihatra ihany koa fampitandremana miloko mena amin'ny haavon'ny alon-drano ho an'ny morontsirak'i Melaky, Menabe ary Atsimo Andrefana. Fampitandremana miloko mavo amin'ny haavon'ny alon-drano ho amorontsirak'i Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana, Anosy ary Androy. Entanina araka izany ireo voakasik'ity filazana fampitandremana ity mba hanaraka ny toromarika omen'ny manampahefana isan-tokony. Ho amorontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatramin'ny tanjona Angotsy, hisy tandrifin-drahona ny alina. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilaometatra isan'ora ny takariva any avaratr'i Sambava. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,4 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy, hatrany Mahanoro dia hanorana tandrifin-drahona ny takariva sy ny alina. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilaometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Toamasina ny tolakandro. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja manodidina ny 2 metatra. Mahanoro, hatrany Taolagnaro dia hanorana tandrifin-drahona mety araha-kotroka. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilaometatra isan'ora indraindray any atsimon'i Farafangana. Hanonja be na herin'ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hanorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora. Ny haavon'ny onja 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hahery ny ranomasina ary hisy ny alin-drano avy any atsimo. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Agaboho, hanorana tandrifin-drahona vitsy manakaiky ny tendrony atsimo. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora, hahatratra 55 kilaometatra isan'ora indraindray any atsimon'i Toliara. Hanonja be na hery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra, hisy ny alin-drano avy any atsimo. Tanjona Agaboho hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hanorana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,4 hatramin'ny 2,4 metatra. Hisy ny alon-drano avy any atsimo. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava dia hanorana tandrifin-drahona araha-kotroka. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Ho tony na hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4,4 hatramin'ny 1 metatra. Anonjabe anaty oram-baratra. Hamaranantsika azy Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Anorana tandrifin-drahona araha-kotroka. Ho avy avaratra andrefana fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora, ho tony amin'ny ankapobeny ny ranomasina. Ny haavon'ny onja latsaky ny 4,6 metatra ary an'Onjabe ao anaty oram-baratra.